mbola ao anatin'izay trangam-piarahamonina izay hatrany Taitra nirehitra raha nahen'ny fanairana fandrehitra ny trano fandraisam-bahiny Carlton Anosy tamin'ity andro androany ity vokany tsy maintsy navoaka ny rehetra tao anatin'izany trano fandraisam-bahiny izany arahantsika ny tatim-baovao. Akory ny fahatairan'ireo vahiny sy mpiasa tetsy amin'ny hôtel Carlton Anosy io marain'io raha naneno efa ho 15 minitra mahery ny alarma fanairana raha misy aitrano. Ho fitandrovana ny ainy izy ireo ho dia nampiarina ny hetsika vonjy Taitra ka navoaka tamin'ny mpilaminana avokoa ireo rehetra tao anatin'ity hôtely lehibe ity. Eny ka hatramin'ireo ny karakara fivoriana tany anivon'ireo efitrano maro samihafa izay tsikaritra fa sadaikatra avokoa manoloana ny tampoka. Tsy nampilazana tamin'ny ofisialy ny zava-misy tokoa izy ireo fa avy dia navoaka ireo efitrano fivoriana. Ny azony tohatra fivoahana raha misy loza. Novoriana tetsy amin'ny toeram-piatsonan'ny hôtel Carlton eny an-tokotany, izy ireo ahafahana manao antso so misy ny adiny tany anaty efitrano. Toy izay moa dia tonga ny mpamonjy vonina manoloana ny vonjy Taitra izay nampiarina. Araka ny tatitra azo avy amin'ireo olona ny azony tohatra fivoahana raha misy loza izay afaka nanivatsivany tany anaty trano, dia tena nivoaka setroka ny efitrano iray ao an-toerana ka mety izay no nahatonga ny alarma naneno. Araka ny fanazavana nomen'ny tompon'andraikitra tao an-toerana anay kosa nefa dia saritsarina fanairana raha sendra misy loza ity nitotosaina androany ity. Fanazara-tena izay efa fanaon'ny hôtel Carlton isam-bolana.